Tsika vahoaka faritry Morondava sy manodidina azy. Andao hiara hifily an'i numéro deux tsika fa io député Rivo ry vonona hampandroso an'i Morondava lay. Ry vahoakan'i Morondava sy ny manodidina, vonona aho ny hanao ny asan'ny maha solombavambahoaka eto amin'ny distrikan'i Morondava. Vonona hihaino ny hetahetam-bahoaka ary hampanatanteraka izany. Vonona hijoro ho mpiaro ny vahoaka madinika. Vonona aho ny hiaro ny safidim-bahoaka. Vonona ny hiady ny tsy rariny sy ny tsy fahamarinana rehetra isika. Hitolona koa isika ho famerenana an'i Madagasikara ho tany tan-dalàna ary ny hisian'ny fitantanana mangarahara eto amin'ny firenentsika. Tsy hanaiky isika ny teritery sy ny ramatahora atao amin'ny vahoaka madinika ary vonona hijoro hiady ho an'ny tombontsoa iombonana. Ho vonona koa tsika hijoro hiaro ny harem-pirenena izay hita fa gaboraraka ankehitriny ary isika dia tsy mpamadika ary tsy hamadika velively ny tolona izay efa nimatimatesantsika ka raha sitrakareo ry vahoakan'i Morondava dia tohano aho fidio ny laharana faharoa Rivojaona Raherimihaja hijoro isika hanova ho tsara. Tandrovy ny safidinao aza amidy na atakalo fa sarobidy ny safidinao ka manentana anao aho mba tonga hifidy amin'ny faha 29 volana mey ary hifidy ny laharana faharoa ary hiaro ny safidy. Hitondra rivo-baovao ho anao aho. Misaotra Tompo. Dia samy ho tahian'Andriamanitra. Rivo-baovao antsika, numéro deux filotsika. Rivo-baovao antsika, numéro deux filotsika. Andao tsika hifidy azy e.